miaraka amin'ny leader price afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary saza ho an'ny rehetra. Leader price mety be amiko. Fotobotsika nify manga ny tontolo andro ary ho en forme foana isika rehetra miaraka amin'ny génération 88.8. Génération 88.8 FM et Valamval FM, Valamvalpool, Tepkavara. Voalohany teny aloha dia faly miarabantsika rehetrarehetra indray amin'ity fandaharana ity génération 88.8 misy ianao eto indray izahay rehetrarehetra nolotrantsika rehetra ny fandaharana fa voalohany indrindra aloha dia fialantsiny kely noho ny fahatarana fa ny fotoana dia fotoanantsika ihany isa maraina eto amin'ny génération 88.8 miarabanao minso ye miarabanzina miarabantsika rehetrarehetra ihany koa mbola manana fotoana ela be tsika satria amin'ny valora sasantsika ao misaraka eto indraindray ohatra ny tsy amin'ny valora sasany tsy nitatoato fa mahery 10 mahery 7 minitra sy ohatran'izay satria mabe ferana dia hiaraka eto foantsika mandrapatonga izay fotoana izay na zanazaina koa mbola ao ihany koa ro zanam-pandarana be dia be ny hirahira ihany koa entina mpavitrivitrika anao zao vao maraina izao indrindra fa marain'ny alatsinainy zay ohatra misy aretina daholo ny olona rehetrarehetra dia mba hialana amin'izay aretin'ny alatsinainy zay dia indreto izay tondra hira mahafinaritra be ho anareo. Da omaly ny azo lazaina hoe andron'ny vehivavy mba nahazonazo hoe mba nomena langolangona ny vehivavy mba hoe matinizy aloha fa aloha ataony hoe ny sakafo sy ny ohatrany fa amin'ny teny huit eva miverantsika miady amin'ny fiainana indray aloha zany fa tianao tenena ve dia miasa ndray vehivavy samy miasa daholo indray tsika menakavy amin'izao fotoana izaho somary mandomando ny volonay elana tsiny aloha raha mahidina anao ny ampiandohany fahitalavitra satria maninona ary eo avy be ny oranao avelany ao klasiko vavy ndao itiry any ampavitrivitrika atsika hoy minsoty hoe iran'ny les enfoirés nalaza be tokoa tamin'ny taona 3 faraparany taona 3 iny 3 attention au départ ye mety be amiko. Ie, ino ilay hira moa zany les enfoirés faraparany taona 12 fa tsy 12 any anisany tsara tokoa iny iriny ary efa nisy fotoana ary moa nanaovantsika mashup teto amin'ny Cool TV iny mariana kely fotsiny iny iriny nanomboka ny 1985 hatramin'izao na iny hoe toute la vie farany iny ary mbola tsy resiny ny hira iny mihitsy aloha zany raha nilazany ny tononkirany ary ihany koa ny hoe ny moa zany fahatsarany amin'ny akabeany zany nanomboka 1985 hatramin'izao dia mbola iny attention au départ iny ihany no hira tsara indrindra nataon'ny les enfoirés zany aloha hatreto. Iny ihany koa no tena malaza iny tsara moa zany dia izy ihany koa no tena hoe malaza be. Eny ary fa efa mandy foana ny ao avelany ao efa tafiditra ve ny andro ratsy sa karakory? Andao rahantsika aloha ny sary famantarana ny météo dia ho lazalazaintsika ny mahakasika an'izay. Degré K ny maripana sy ny toetrandro. Leader price mety be amiko. Eny ary araka izay lazain'iziny izay tokoa dia efa tafiditra tany eto Maly alina tokoa zany tamin'ny alina ilay andro ratsy izay teo akaikin'ny Maintirano ka saingy azo lazaina efa voatsara ihany nefa satria dia efa mialevina aloha zany ilay andro ratsy izay niditra tanety izay reo andian-drahona nentiny no sisa zany no mitondra orana moa zany izay mbola mety ho betsaka ihany ary dia ho avy ihany koa izay amin'ity an'io izay orana izay ny faritra misy any Mahajanga iny moa zany izay iny efa mahazo orana mikitsa hatramin'ny Maly dia torak'izay ihany koa ny faritra vitsivitsy eto amintsika tsy nanana Madagasikara iny ihany koa dia mety mbola voakasika izay hoe oram-be nentiny izay saingy Antananarivo kosa dia mbola mila mitandrina isika no zany noho ny faharefon'ny fotodrafitrasa sy ny tariny izay ho resantsika kely manana resana mahakasika an'izay fotodrafitrasa sy lalan'izay rehefa avy eo fa mila mitandrina ihany zany mbola ho avy ihany zany ny orana ankoatr'izay dia ilay andro ratsy tao atsinanana kosa indray iny no nahazo anarana hoe Aliba satria dia nivadika
rivodoza zany izy io Aliba. Aliba misy H moa zany nivadika rivodoza izy io zay mizotra manakaiky any La Réunion misy azy miaraka amin'ny tafiotra mety atratra 9 kilometatra isan'ora zay zany hoe mbola ho avy ihany zany ny orana amin'ny tian'io ty zay ihany koa ny idirantsika amin'ny mety toetry ny andro eto Antananarivo dia ny maraina zao aloha zany dia efa mety hisy orana amin'ny tsy tapitapy dia ny hariva dia efa miomana ianao amin'ny arorana sy ny tariny fa mety hanorana matevina ny andro ny hariva ny maripana dia somary latsaka kely ihany koa 12 hatramin'ny 20 degré ho an'ny fatratsirabe andrahona ihany koa ny andro ny maraina norana matevina ihany koa ny tolakandro faritany fianaratsoa izay torak'izay ihany koa ny maraina andrahoana ny andro ny hariva mety isy an'izay rotsakoran'izay hatrany any amin'ny faritany tomasiny ihany koa dia hanorana ny andro mety ho arahakotrika izay ny faritany Atsiranana dia ifandimby rahona sy masoandro any Manjanga moa zany dia mbola hanorana hatrany ihany koa hanorana matevina ao amin'ny tian'io ty any amin'ny faritany Toliarany no mba ifandimby ny rahona sy masoandro ho andro nosy mandidina kosa indray dia ho avy aloha zany ny orana any amin'ny nosy La Réunion mazava ho azy any amin'ny nosy Maurice ihany koa mety hanorana tandrifon-drahona ny hariva any amin'ny nosy Comores sy ny nosy Seychelles no ifandimby ny rahona sy masoandro zay ny mety toetry ny androntsika ny filetehan'ny masoandro kosa an'io dia amin'ny enora mahery 10 minitra zay zany amin'izao fotoana izao raha marena kely fotsiny ilay Aliba teo moa zany izy zany no ataontsika hoe cyclone fasivy aloha zany manodidina amintsika tamin'ity saison cyclonique 2014-2015 ity ary mila tena hoe miomana tanteraka mihitsy tsika rehetrarehetra satria na dia hoe marefo ary le izy hoe efa manomboka mimiena ilay andro ratsy indray io resako anankiray io dia mbola hitondra orana trany amin'ny anina zay hoentana ary ny olona rehetrarehetra dia tokony mila mailo mety misy miteny tsara be ny tranonay fa zay tsy mila mijery an'io fa jereo ihany satria nisy ihany koa zavatra anankiray hoe fissure reny fissure reny indraindray mety lasa mitarika an'le fampitehan'le trano dia le fissure reny tokony efa mila jerena amin'izao fotoana izy ao ny tafitrano ihany koa mila asio hitanareo le ohatrana gony dia asiana fasika eo ambony tafitrano fa sao atahorana hipitika ka mety ahafaty olona indray mipitika tamika izy iny lazana zany ery nefa ny tena zava-doza korsina dia hitan'izay ohatra hoe tranonareo zao ohatra tena mety be tsara be tsisy nanina tsy atahorana misy dia nareo tsy matahotra fa le manodidina zay moa tonga le ohatra le trano nahazo an'le tamin'iny loza be teo iny le trano zareo tsy nanisy nanina fa le teo ambony no latsaka le tamin'le trano le teo ambony zany no latsaka nefa dia tena zava-doza be victime tamin'izay dia mampalahelo tokoa izay zany fa efa nambara teo hoe aizavy ny fatra eto Analamanga zany tandrotaremo ihany amin'ity androany ity resaka teo hoe lalana vetivetika fotsiny fa simba sady angely lalana vonamboarina vao tamin'ny farany herinandro teo ny any amin'ny 17 hektara eny tena mahazendana mihitsy izay sady dia simba eny normal ihany amin'ny lafindray satria lalana amboarina maraina vita ny hariva dia normal ihany raha simba nefa mampalahelo hoe zay simba sady lavadavaka sady le 67 io inao miansy ankoatr'izay ihany koa tsy haiko nefa hitanareo ihany koa le biorisika eo akaikin'le eo amin'ny hitanareo le midina avy aty Sorano dia andeha hiazo ny laka amin'ny biorisika dia le ray le avy aty amin'ny fivarotana fiara io dia le mifameno avy eo le mifameno dia avy eo aloha eo tena misy lavaka be mihitsy makasisin'izay mandalo io fa raha vao miditra ampovoany taxi be aza mitaraina taxi be aza latsaka ao anatin'le izy tena tonga dia manao ohatr'izany mihitsy ny feon'le izy ka tandrotandre miandry ndao sina mba sina zavatra mahafinaritra indray amin'ity andro alasinainy ity tombontsika amin'ny leader fiantsenana any amin'ny leader press avy eo tsika naraka ansolita kely anankiray atotra tombontsika amin'ny fiantsenana azy ndao ny amin'ny leader press daholo ny fotoana ny leader press manolotra ho anao otrinony otrinno Leader Price mety be amiko eny chocolat herinandro vaovao tsy dia zavatra vaovao indray no atolotra leader press atsika rehetrarehetra chocolat noir io arina koa ny sary azonao jifaina soamantsara mihitsy raha misy angamba ny sakafo tena ara-pahasalamana dia tena tafiditra ao anatin'izay tokoa ny chocolat noho ny fisindro singa rehetrarehetra izay mampavitrivitrika indrindra vao amin'izao latsinainy somary kamokamo zao atsika rehetrarehetra mihinana chocolat mividiana chocolat eo ny ilain'ny mpianatra izy ity amin'ny resaka fitadidiana anaty voatery hoe mpianatra ianao fa mpiasa ihany koa be antioxydant
izao ihany koa ho anareo izay tsy te ho antsika rehetrarehetra moa zany izany te ho antitra antsika rehetrarehetra tsy te ho antitra fa ataon'ora lalandava betsaka an'izay ty chocolat noir ity ary arak'izao atsika rehetrarehetra zao dia 70% de cacao be zao zany eo amin'ilay tena matsiro dia tena matsiro fa zao marina fa miresaka an'izay chocolat zay zina raha aleo raha hoe tena le zavatra le vertu rehetrarehetra ny ilainao zany aleo chocolat noir toy izay chocolat au lait satria nefa mifangaro amin'le ronono dia efa melefy zany le zavatra be lehibe hoentiny fa chocolat noir no tena ao tsara. Zay ihany koa moa zany tena manan-karena manésium ihany koa izy tia hitantsika amin'ny flavonoïde tablety moa zany le izy zany hoe le chocolat tablety reny fa tsy tablety le informatique akory ny resahana raha ohatra fotsiny anankiray amin'izy tia eritrereto fotsiny mitondra eo amin'ny 2,5 kaloria raha ohatra hoe 100 grama zany ny chocolat noir hoaninao amin'izy ty ary latsaky ny 200 ny sucre zany hoe hoan'ireo mety misy aretina tsy dia mazaka loatra siramamy afaka mihinana an'izy ity satria tena ambany dia ambany mba tsy ilazana mihitsy tsy dia ahitana siramamy mihitsy amin'ny fahasalamantsika. Fa ty ihany koa tena zavatra mety mantanareo dia ohatrinona zany izy ity fa dia tena mora dia mora satria dia 6500 ariary monja 590 monja ny vidin'ity chocolat noir ity tablety ngeza be ohatran'izao dia zay zany any amin'ny leader price fotoanantsika rehetrarehetra zadinona ihany koa mijery ny tranon-kala mitsidika tranon-kala raha toka hoe mamaiky ianao zao vao maraina izao alefa fotsiny commande eo amin'ny www.leaderprice.mg eza indrindra dia alefanao fotsiny dia mba rapidos be izy amin'izay fotoana izay. Izy moa zany misy vitamine E, B1, B2, B3, B5, B6, B9, B12 izy tony moa zany izy rehetrarehetra zany ilain'ny vatan'ny olombelona avokoa indrindra fa ho an'ny ankizy. Ilaina amin'ny fitombony izay indrindra. Toy izay antsika amin'ny zavatra mahafinaritra foana fiarahana. Tena ataoko mahafinaritra. Tena ataoko mahafinaritra zao. Any nisy anao rehefa antsika eto amin'ny manaraka sary zay compilana sary zay tany Russie tandray izy hafa mihitsy le toetsain'ilay olona hitanareo le manampola mepita ohatra. Dia hitanareo le manao le toetsaina ohatra hoe any amin'ny arabe dia ohatra hoe misy ina moa izy ity misy raha matoa be mepita dia tena hoentina mihitsy le mepita le raha matoa mepita mandeha mivoaka mihitsy sotra zany hafa mihitsy zany amin'ity sary manaraka ity ihany koa tena hafa mihitsy satria biby indray no avotana olona atao anatin'ity dia tena atao hoe manandanja be amin'ny zareo mihitsy zany le izy dia mahafinaritra be mihitsy hitanareo an'izao fa mahafinaritra kely le izy le saka kely vao hita zany hoe raisina mihitsy hoe mananaina le biby dia tena mahafinaritra izay fataro fa misy manana ny zoany dia tena manana ny zoany tokoa ny biby ary misy andro risaky ny 10 izay raha tsy diso fa 10 volana desambra fa 10 volana desambra hoe journée internationale pour les droits des animaux mihitsy zany hoe misy andro raisam-pirenena mihitsy ho an'izay zoan'ny biby zay dia hita moa zany hita taratra amin'ireny video ireny fa ny zareo vahiny dia tena manaja an'izay tokoa ny olombelona mantsy manana an'ity fomba hoe biby ty dia raisina amin'izay hoe biby izay mihitsy satria ratsy mantsy hoe biby ratsy dia raisina amin'izay hoe biby izay mihitsy nefa dia tena manana ny zoany tokoa hoe en tant que hoe zava-mananaina mihitsy reny manana ny zoany iaina amin'ny natiora izy ianan-kahalalahana toy ny zava-mananaina rehetrarehetra. Tsy haiko fotsiny hoe ny tany filaminana eto amintsika vera toka hoe manao an'ireny ohatran'ireny hoe atsoina ny tena misy saka eo ambony tafitrano nefa mba handray fa mampalahelo dia mety andeha ve zay voalohany ngamba zavatra hafa mivaly teny ataonao misavaly teny azonao amin'izany hoe misy saka to ambony tafitranonay faharoa ihany koa mahatonga ny inona ny mety ho antony mahatonga ny hoe ny vehivavy ny olombelona sy ny biby mety hoe mifandray ohatra amin'izao zao raisiko ny alika ohatran'ireny hoe fa maninona no be hoe mifandray loatra ny olombelona sy ny biby dia zavatra nakironina zay koa eto voalohany aloha dia ny olombelona dia tia maka namana ary rehefa tsy misy ny namana dia ny biby zany no alainy namana satria nahoana satria ireo ny biby tokoa mamoaka ny fihetseham-pon'ny olombelona amin'ny ohatrany hoe ohatra zao hoe malahelo ny olombelona dia ohatrany hoe miara-ory amin'izay ihany koa ny biby eo ihany koa ohatra hoe rehefa faly izy dia miara-faly amin'izy eo ihany koa raha malahelo ny olombelona afaka mampifaly ohatra amin'izany ohatra hoe afaka mampimehan'ny olombelona ny biby raisiko ohatra zao ny alika zany hoe zany rehetrarehetra zany zany mahafeno tsy ataoko hoe mahafeno zato isan-jato ny olombelona amin'ny hoe vatana sy ny ohatra zao fa mahafeno koa afaka mameno ny fihetseham-pon'ny olombelona anankiray ary manova ny fihetseham-pon'ny olombelona ho lasa positif.
ny biby. Zay reto mba arovony biby mba tsy ireo ny biby fa mba tsy hoe perte be nge anao raha ohatra hoe manao ohatran'ireny fa dia mba zavatra mahafinaritra ny amin'ity andro alasinainy vao mariana ity. Asisika herihery sy mozika kely indray aloha mialohan'ny idirantsika amin'ny doka varotra dia mba asitsika kely an'izay aloha hiran'ny zareo sipa telovavy miaraka amin'ilay bandy iray Lilsi, Jet, Sweet ao daholo zany ao anatin'ilay hira le hoe Ocham vikam vikya ocham panne Ewam tipa tipa kewam lamne Zauna novanda wanga de rarne Lassa dalam no nigga Fera nuya no nigga Sisi fule we fassa baran tega nigga We no ni fuk na tsara zero de vita nigga Auka vita sisi feo Miara tin vita cheo Vito man go on nigga Gambay dan Gambay dan Chați se Trece manu tu, manu di deneu Ma pe lasă senă, m-am pățat direu Relații zanandal, tu ne fi cu teu I sono bella no ca o gentil Ca o gentil Veranao ilatsakao Tsisy koza aleo ipetraka Tsisy avitan'iza vitanao Fa ravatsika zay no mety atao Ka tsisy tonga anao iverine Raha lasa anao ty aleo taperine Ny vitatreto aleo ilamine Fa raha manohy ka sao de fanine Ka tsisy tonga anao iverine Raha lasa anao ty aleo taperine Ny vitatreto aleo ilamine Fa raha manohy ka sao de fanine Ny tsika roa aleo ajanone Ny tsika roa aleo ajanone Izao teu teto ihany alalasa teo Temberina tonsaiko ireo zay vitateo Ohatran'ny tavela teo Miandranao ipotra ny zavatra tsy seho Rehetra manoto, manodideneo Mampalasa saina, mampatsara ireo Ratsy zanandalo, tona fico teu Izao navelanao ka hoje antsisy Ka hoje antsisy Inona ary natao sakafo raha riva Tsy aleo ve ny mahazatra ihany e ny anao koa zany dia zany foana tsy ova mihitsy zany Fa inona ary ny tiany lahy e tsy hitanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e sady mora izy zany Tena mora mihitsy Miaraka amin'ny Leader Price afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary saza ho any rehetra Leader Price mety be amiko Formula
raha teo amin'ny formula ampiasao amin'ny formula raha teo amin'ny formula ampiasao amin'ny formula tena marina izany efa naparako anao hatrizay fa formula ho any tena milay petsaka be ho any dentifrice fa formula ho no mahatsara nify manafotsiny nify tena marina mihitsy sady miaro ny nify tena marina mihitsy karaha teo amin'ny formula ampiasao amin'ny formula za isam-bolana alohako amin'ny amin'ny volana faktura jiramako sotrery manomboka izao tsy mila milahatra intsony azonao aloha eo ny faktura jiramanao manana proof ianao tamin'ny fandoavana ny faktura jiramanao antso isak'izay ilainao azy ny dièse 111 étoile 1 dièse mivola tsotra aingana azo antoka telma safidiko numéro 1 malagasy matsiro masalama mahafa-po vokatra natoraly ary vita malagasy zato isan-jato ny mofoko ny tena mofo. Bon, ben, je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Reality design tonga ao an-tsaina hoe trano ny hoe salon d'angle fantadaza izay raitra sy tena avolenta ahitana modely sy endriny manintona ny kalitao manara-penitra ny asa voakaly marina fa ny éponge ampiasaina amin'izany dia mafy mateza première qualité eto Madagasikara efa misy koa ny salon d'angle palissandre en bois massif ny table basse maro asafidianana tsara mihitsy na amin'ny endriny izany na amin'ny lokony na amin'ny karazany aza miandry elaintsony fa manatona eo amin'ny reality design eo anelanelany arrêt bus 30 taloha sy ny Vatobe téléphone 033 80 033 42 032 59 355 55 reality design, la qualité, la réalité. L'image, notre métier. L'innovation, notre force. K-Prod, un expert à votre service. Hey, Remmasvalo. Leader Price, mety be amiko. Tonga raha-potoana tsara mihitsy ao amin'ny fotoana ao amin'ny toroko tsara mihitsy ny atonga. Miarahabantsika rehetra. Andray kosa ratsy kosa androaniko. Miarahabantsika rehetra zany tsy maty foa manaina ny andro ratsy fa mbola velona sy mahatsara amin'ity andro an'ity. Inona ary ny sosikevitra indray ny menao ny fampianarana kely indray?
sosikevitra vahaolana moa zany fa hoe ampianatrinina moa efa hainareo fanaovana azy fa vahaolana kely amin'izay olana misy matetitetika ao an-trano nareo amin'izao andro morana zao dia matetika tsika mampirina akanjo mbola mandomando ilay izy moa ny andro koa morana dia tsy maina tsara ny akanjo dia efa pirimina dia rehefa mipetraka elaela ao amin'izay nefa iny dia lasa bobongolo vao me mavetivety dia bobongolo ny lamba sy zavatra ataontsika izay dia rehefa ohatra hoe hitantsika amin'izay hoe bobongolo ilay lamba tsy hoe ho atao an'izay zany tsy maninana apetraka ao mando ary zany ny lamba rehefa misy sosikevitra omengaelona io fa zao kosa raha ohatra hoe sendran'izay nareo dia tia nytoro hevitra omenanareo militsika koveta ngezabe zany le koveta fanasantsika lamba iny dia asitsika rano ohatra ny manasa lamba isan'andro ihany fa raha tsika ronono kosa io rano io mila misakra kely moa zany tsika ronono ohatra hoe ronono miatsasa litatra eo ampiarahantsika ao anatin'io rano izay anasantsika lamba io dia lomantsika ao ilay lamba indrindrandrindra moa zany raha ohatra hoe lamba satin le izy na velours na soie dia izay ny tena mety amin'ity torohevitra meko anareo ty raha ohatra hoe bobongolo ilay lamba dia ataonareo an'izay sy na ronono miatsasa litatra eo ilay rano dia lomanao amin'izay ny lamba iny dia sasana ohatra ny manasa lamba isan'andro ihany dia afaka iny bobongolo iny avy efa tsy mamela trasina hoe tasy mijano be dia be izay ny sakrevana ronono izay fa ny tena mety dia vidiana mihitsy aloha ronono satria ilaina foana ihany koa na sakafo na torohevitra majinjinika ao an-trano ny azo tamin'ny farany herinandro iny laniko milkshake dolana fa zay bobongolo zay ny vahaolana voalohany aloha dia tokony zany hoe atao maina trany ny ao an-trano raha ohatra ny ao an-trano moa zany na ihany koa ny zavatra mizay atahorana isin'izay bobongolo zay tokony atao maina eo ihany koa ny hoe mety zavatra anankiray ty mety magaganareo fa tena mety zay ny ao anaty placard ohatra hoe ny akanjo le nandrazana teo ahenao raha ohatra zany tsy ampiasaina tsy ny akanjo dia alao any fa ahenao kokoa zany izy ao anaty placard ao fa ny mahabetsaka azy vao maika tsisy rivotra dia mahatonga an'izay indresy teo bobongolo izay ohatra nirany isiranareo tsy mba zafy zay bobongolo ny titrany tsy fantatro fa ny Samuela ny haiko bobongolo hoe ahoa mietana do tsara bobongolo tsy hainao mahitaniry zany tsy ao andalo ao an-tsaiko zany izay eo ihany koa amin'izay resaka bobongolo izay misy no ilaina le fomba fitelo le tota ihany avadibadika tiana tenena hoe reo zavatra rehetra fa lasinainy andro herinandro vaovao sotra zany matetika moa ny olona rehefa taom-baovao no tena vao manao an'izy ity fa ezao entana hoe le zavatra efa mipetraka ela be tany avadibadika le izy jerevanao hoe ay tsy ohatry satria izay moa tsy mahatonga le bobongolo ihany koa le fa ela mitoerana be tao le zavatra dia lasa bobongolo fa ezao hoe avadibadika zany re zavatra totireny zay avoaka atao hitany masoandro mba tsy isan'le fofona le maimboboana iny koa avy eo zay momba ny resaka lamba zany amin'izao zany tsy nabetsaka mihitsy tsika mety hotratra an'izay ny orana avoana tsy maina tsara akory ny lamba sasana sy izay nahady efa avy indray ny orana tsy maintsy matetika ohatra hoe mbola alimando le izy dia efa pirina zay ary izy ireny champignon fa microscopique moa zany tsy hitanao eto fa lefa lisy bobaka be iny dia manome trasy an'izay hafa izay trasy ohatrany tsika tsy mahita champignon loatra rehefa jerena le trasy na bobongolo aty ivelany dia ndao ary tsika hijery indray manahoana ny toninandro amin'ny tian'io ity sady efa ao ihany koa Élysée omentsika plasy izy omentsika lakile izy hiditra atao trano tsy very plasy mandroso Élysée sady arahana ihany koa famantarany fankitany Nkitana hoe Leader Price mety be amiko ny feon-kitana ary amin'ity anio ity ny alatsinainy dia miresaka ny asa indray ny mikitana amin'ity anio ity ka zao nambarany ho an'ny bele hoe ny asa rehetra ondry bele dia tokony mba ho farananao amin'izay amin'ny anio zany hoe sady faranana zany manomboka ianao ho an'ny toro aza mety ho taritin'ireo izay mpiara-miasa tsy mavitrika hony fa mazotoa hatrany ianao ho an'ny Gémeaux indray dia zao nambarany kitana hoe avy hatrany dia ataovy kajy izay mety ho fandanianao rehetrarehetra mba ilaminan'ny sainao raha riva ho an'ny cancer mba mifatoa amin'izay hono ianao amin'ny hoavy ry cancer fa tsy ny fitadiavana isan'andro foana no atao lahara-pamena
ho an'ny lion indray dia izao nambarany kitana hoe somary misaviritaka hono ianao eo amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra aza misalasala fa tapao avy hatrany. Ho an'ny vierge ararotony ny androandroany andaminana ireo izay sisa tsy vita rehetra tamin'ny herinandro iny alamino ny birao. Ho an'ny balance indray dia izao nambarany kitana hoe anampy anao ny kitana io amin'ny fifantohana sy ny fitadidiana eo amin'ny sehatry ny asa. Ho an'ny scorpion, verenjerena indray hono ireo zavatra efa nipetraka hatry ny ela fa hahita zava-baovao ianao anio ry scorpion. Ho an'ny sagittaire indray dia izao nambarany kitana hoe ianao dia tsy mahay mijery afa-tsy ireo olana sy ireo zavatra ratsy foana vao mainka izany anahirana ny sainao. Ho an'ny capricorne indray dia hono kitana ahita fahombiazana tokoa ianao anio ry capricorne satria dia hisy haino ireo hevitra arosinao. Verseau, jereo hono ry verseau hoe inona ny tena manan-danja alohan'ny hazakazahanao etsy sy aroa tadiavana vahaolana. Farany amaranantsika izay feo nikitana izay ho an'ny poisson dia izao nambarany hoe ireo olana rehetrarehetra any ampiasana hony aza hoentina any an-trano sanatria. Zay vita izay vita daholo ny volana miarapagaila miarapany minitso miarapany zeny ny vaovao ohatra ny tady tambatra le atsy le iny zeny zay ary le niteny ka zay tsy na miarapagamanaraka ny fandarana ery akaiky ny ambodimity ery akaiky ny bodombita dia misy le rano be dia rano tanimbary dia miakatra daholo ny rano dia ataoko voaneto nefa misy lalana eo le lalana iny amin'ny akoho iny dia tsy amin'iny fa mbola misy aty ambanimbany aty dia hitanao le trabony reny mipetraka amin'iny lalana iny daholo dia izany ary le izy le teny akoranao tamin'iny hoe izany ary le rano ato zany raha miakatra tsy hoe maniry loza fa raha miakatra samy miakatra izy roa dia le trabona zany mbola fefy reo trabona indray zany le trabona. Somary nanango vaovao teny zany tenanay zany tamin'ny teo dia naka sary vitsivitsy moa zany zay hoentina aminareo mety tsy ambany kosa varapitro hoentina eo dia teo ampafantarinareo hoe efa enjana be zany zavatra mahazo ny olona amin'iny manodidina iny am'izao dia nefa ny raha ny prévision météorologique aloha zany dia tsy mbola hitsahatra io orana io fa mbola hitoy io misy faritra ny ratsy koa amin'izao fotoana izao ny eo amin'iny atsy amin'ny ranomasimbe indiana misy ihany koa ny eo amin'ny faritry canal de Mozambique dia dikan'izany mbola hirotsaka ny orana dia ampanahy ihany zany izy dia sava venareo mampalahelo miteny ianao dia mihery ale za tsy teny sady izy reo le trabona le eny amin'iny diginy ihany aloha zany dia ohatrany mampalahelo ihany keo amin'ny lafiny iray satria mitambatra trano anankiray ny akoho amam-borona ny ompiompy ny kisoa ny olombelona ao anatin'izay somary mampalahelo ihany le izy amin'ny lafiny iray nefa infrastructure atao ny fitadiavam-bolan'ireny olona ireny fa zareo ohatra mipetrapetra tsisy azo atao ny fiveloman'ireny olo ireny aloha zany ny fahafantarako azy aloha hatramin'izay dia le manjono anisany manjono dia misy ihany koa le mamboly vary nefa inona tsoa ny vary volena ny anina amin'izao fotoana izao ary ny tanimbary fefika ny rano tanteraka amin'izay tsy izy milaza an'izay hoe anjonono zay Elize dia tiako fotsiny hitanareo le tambary le asiana ohatrany fefifefy mangamanga le ohatrany filet mangamanga tambary be dia be misy an'ireny amin'ireny no 25 000 hono manjono any fefena amin'iny zany dia ao mifeno janatrondrona lefa tao dia avy eo alehibeazinao dia zay te anjonao zany 25 000 francs séance anankiray zay fa tsy hoe mandritra ny adiny iray nao zany fa zay la ialanao zany vaintsa zay le izy eny efa business daholo zany zanatray zany fa raha teny amin'ny fariparitra metsy Toskiny maly dia zao ny zavatra ambara hoe tsy misy ambata mirarary metsy Toskiny tsy ahitana salady tsony eny zany hoe nanambara mihitsy le tompon'ilay hôtely anankiray moa hoe tsy salady tsony aty aminay ozy izy fa niakatra ny rano dia salady ozy izy rehefa dobotrano zay tsy mahatana tsony zany hoe tonga dia avy hatrany izy dia lo dia maty dia tsy dia ahitana salady loatra zany amin'izao fotoana izao dia hoaiza zany zay mpindana kredikely legioma rehetrarehetra mihitsy amin'izao tena lafo legioma rehetrarehetra mihitsy tena lafo daholo hitanareo le
le hitanareo le anao lasary manao lasary laisoa dia le ohatra maimaika zany dia vita le mitefa le vita tetika reny anaovana efajato fa eraky ty tanany tio a nataon'le raha matoa efajato zany hoe tsy nao lazaina miakatra be zany mividy le izy mampatantena ndray efajato ka raha satria tena atao hoe dia iny to sisy ndry efajato ka efajato tena lafo be daholo mihitsy reto zavatra rehetra amin'izao a tena raha le ohatra eny ny karoty sy ny ana raha tao aloha mandeha amin'ny toky izao ny akabeazana lasa mandeha amin'ny kilao tsisy zavatra mora tsony zany amin'izao e raha resaka produit de terroir anao hivokatra ny tany aloha zany amin'izao fotoana izao dia efa tena hoe aza mieritreritra ny azo zavatra mora tsony a fa dia lafo tena miakatra koa satria efa beta be ny simba ny anina amin'izao misy toetsika fandarana satria voatsahatra indray trois de suspension inona le toyany sary sary ny toyany a sady mampianatra antsika tantara ihany moa zany izy ty raha ny tena marina no mampahatsiahy antsika ihany koa hoe nisy tranga ohatra zao atao anatin'ny tantara ka afakely tao anatin'ny tantara moa zany na hoe insolite de l'histoire zay no ilazana andreto sary histoire de l'humanité amin'ny ankapobeny mihitsy amin'ny ankapobeny zany dia iny du monde occidental moa zany surtout dia misy sary maromaro zany ty a dia interprétentsika hotonanareo inona ny toetranga anankirehetra zao inona tranga anankirehetra zao sao dia hoe mandefa sary fotsiny nefa tsy fantatra le izy hoe de fabrication tantara zany afakely ia dia oatombotsika amin'ny sary voalohany ary le izy a misy io sary voalohany io za magaka nahitany hoe ay moa zany tony savant tony kay a dia mba manao pause kely any ndraindray fa Albert Einstein tamin'ny 1939 izy ty nalainy ty sary ty dia mba maka-rivotra kely any New York zany le raha namana anankiray zay anisany nanamarika ny tantaran'izao tontolo zao a izany Albert Einstein izany resaka zao mbola haika any inona zavatra resahany mbola mombamomba ny asany any resaka eo osy izy zao i Einstein io fa mba hainlamo fa ny zay le théorie de la relativité restreinte inona ary zany ambarany tirasoky dia sary manaraka indray ary io a Arnold Schwarzenegger tany États-Unis voalohany indrindra tamin'ny 1968 io sary io no nalainy ka Schwarzitsina manana originalement izy io a dia manaraka ao indray Barack Obama eo ampovoany io a tao amina équipena basketball tany amin'izy mbola tany amin'ny école secondaire tamin'izany fotoana zany dia manaraka indray io a Charlie Chaplin à 27 ans 1976 mbola 27 ans izy tamin'ny volo aloha eo ihany fa le volombava kely eto le volombava kely eto zao raha misy io dia fantatra amin'izay le ry le rekarany angao sary manaraka indray ary Che Guevara sy Fidel Castro mba mandeha manjono ny zalahy izy mitsamma zany tamin'ny année 60 io sary io no nalainy dia sary manaraka indray inona moa izy teo guerre tsy guerre fa protestation nataon'ny communauté afro-américaine contre la guerre du Vietnam tamin'ny 1967 mazava ho azy afro-américaine tany États-Unis ty manifestation ty no natao dia manaraka indray ty indray tamin'ny 1956 ty sary ty nampiasaina ho ana thérapie médicale reto inona moa kanakana kely mbola kely caneton satria tsy manampy amina thérapie hono zany fahitan'le zaza le bibitsiny any an-trano dia noentina tany amin'ny hôpitaly mba hanampiana le any dia ty indray zany mpiasany Disneyland manao pause kely manao pause midiry zalahy efa taloha be io tamin'ny 1961 efa taloha taorina kely ny voan'ny Blanche Neige na tena marina anisany trana indrindra tsy ny Blanche Neige tao alohany tamin'izany fotoana zany 1963 izy maty raha sy misy mitadiko fahitanareo reny
hitareo reny setinaine tamin'ny blanche neige reny vokatry ny fifoana zava-mahatomberina daholo na zaho miandreny inspiration reny dia zany hoe isaky mifoka zany izy a dia misy endrika blanche neige misy endrika hitany foana dia zay dia isaky ny ohatran'izay dia zany akory tsy midika hoe raha tsy ampy-inspire ka dia maka kely fa zay zany any Disney zany zay fa le maka kely ange mety maka kely ohatra hoe maka jus kely da ohatra hoe maka sambosa kely fa tapitra teo amin'ny fafito mifoana zany izy fa raha mbola mifoka izy fa valy dia mitinain raha mifoka izy fa dia neuf sary manaraka re ty miakatra ny Tour Eiffel ve izy zany miakatra ny Tour Eiffel le teo fa piasa ouvrier izy io manao mandoko ny Tour Eiffel ary zavatra mahavariana dia zao ny amin'izao fotoana zao misy karazana sécurité sy karazana hoe échafaudage fa ty tena tsisy inona mihitsy fa dia tonga dia mianika ry zalahy dia mandoko dia tsy haiko aza ho aiza sécurité amin'izany fotoana zany lasaina zany tazantsika eo ambany eo mazava ho azy zao ny assurance andreo dia mbola dia mbola sary manaraka mbola piasa ihany zany ouvrier na travailleur mandoko ny tetezany Brooklyn 1932 sary betsaka ny olona maty tamin'izao ceinture de sécurité ie tsisy ninona mihitsy zany zalahy fa dia mianika fotsiny dia zay ka mety fahitana an'izay hoe betsaka maty tamin'ireto namoronana ceinture de sécurité satria betsaka maty mety fianakavindry Tarzan zao hoe tongava ty aloha na cousin tena tsy fanalavitra ka cousin Tarzan ia dia sary manaraka indray Elton John zay anina manaraka ao lalao piano amin'ny ao anatin'ny avion privé any tamin'ny 1976 io sary io no nalainy makakana nefa tamin'izany efa nisy sary en couleur manina mo noir et blanc le sary manena mipetraka ka le sary rehetra teo misy ohatra natao noir et blanc mety hoe zay le hoe insolite de l'histoire zay ngamba dia fananina mahita ny Elton John dia ohatran'ny mampatsiafa ilay Nikita firy ny olona ao zao le tantara mitoy any amin'ny FM moa zany dia sary manaraka indray mahakasika ny Elvis Presley izy ty manao arrière scène izy dia tamina tournage na cinéma anankiray tamin'ny 1956 io sary io no nalaina dia mbola Elvis Presley moa zany manaraka ao tamin'ny 1958 indray le sary ty mba nanao service militaire moa le ranamana service national dia eny réareny États-Unis normal be satria nandritrany roa taona izy ny tany lafidisy vitadinay dia zay le razoky ao aorianan'izy io tsy nahinona mihitsy ty no sary ny Titanic azo farany indrindra photo zany tamin'izy niala teo amin'ny port d'attachany tany Liverpool raha tsy diso zay tamin'ny 1912 mazava ho azy ie dia manaraka indray io no izina ny Harley Davidson voalohany indrindra ry zareo tamin'ny 1903 io trano kely io Harley Davidson moto nefa ny amin'izao zay efa lasa tena enjana dia enjana tokoa dia sary manaraka indray tsy soratra hoe réparation moto ohatra le tamintsika construction mihitsy na fasy réparation dia sary manaraka indray tia no vu avy eny amin'ny Empire State Building tamin'ny inauguration any tamin'ny 1931 mba bitabe ny olona niakatra zany dia mba mahita vue milay be eny amin'izany hoe Empire State Building zany any New York moa zany mahazava ho azy manaraka ny Coca-Cola tonga voalohany tany France tamin'ny 1950 efa ela be Coca-Cola eny sy manao lerony ohatrany tsy andrana zany zay sotroanan'le izy dia tia indray premier festival de Woodstock tamin'ny 1969 dia manaraka rehefa tsika gaingana le izy tia no soany Toutankhamon tamin'ny 1922 Toutankhamon moa zany anisan'ny pharaon de la 3e dynastie raha tsy diso tany Égypte dia izy io dia intact tamin'ny jusque tamin'ny anokafana azy zany depuis 3245 ans tsy nisokatra mihitsy zany io chambre anankiray io dia tia indray nareo raha mahita an'le logo kely ny MGM le ohatran'ny image de présentation métro Goldwyn Mayer le misy ohatrany Lion
io ny tournage tena réel zany tournage ary tena natao akaiky be le liora tamin'io fotoana io sako tsy nanina ve zalahy le mpanao tournage tamin'io fa de mety liona tsy mifatotra le izy fa mety le liona le fefavoadresy reny io tena de tsy de maninona ve mba atao an-tsain'ny olona koa litera le misy re cartoon ve ry ambany ry de zay marina reto ino le amy dessin animé de zay cartoon io izy io ia de tia ndray a Beatles zay nananina nira voalohany a olona valame folo ihany nanatrika leran'ny zalahy tamin'izay fotoana zay a de tamin'ny 1961 de heritaona taterina de nanana succès planétaire zany ataontsika Beatles zany a fa hatram'izao ary atsika de mbola mihaino an'izany Beatles izany tiandray le fampisehoana teo hoe ilay mpanakanto malagasy mpanao roka zay anankiroa nijery azy tao Antsahamanitra tamin'izay fotoana zay de avy eo moa izy le nisy fotoana ohatrany resaka hatrany amin'ny fitsarana mihitsy satria hoe tsy voalojo ny vola avy eo de manaraka le solomasony John Lennon taorinan'ny namonoana azy tamin'ny 1980 ty zany solomasony fa mbola misy raha ohatran'izany le izy satria assassinat tsyna no nafatin'ny John Lennon ia de tia ndray Nikola Tesla zay manao essai électrique Nikola Tesla zay raha namana anankiray zay nahitany ataontsika hoe induction magnétique io ambany io zany le ry io mbany io zany Nikola Tesla io zany de manao essai le any izy de tsy haiko mamono tena angamba io raha namana io fa iarahany électrique avela anga de manaraka tiany Times Square tamin'ny 1947 tamin'izany tsika mbola enjana be de sary manaraka indray telo taona hosina tamin'izany alefa tsy day isety zany mety kotra maro zany hoe mitsikitsiky foana de tanory ive zafady Titanic disaster araka hitantsika zao ty boakely ty zany mivarotra gazety taorinany naufrage-ny Titanic tamin'ny 1912 mazava ho azy de ty moa zany ataoko hoe testé roa tamin'izany any tamin'ny 1967 manao bosabosa namany le piasany jiramany zareo zany électrocuté zany io raha raha namana zany amin'io de manao bosabosa izy eny ambony eny ihany satria tsy afaka ampidinina antsony de manaraka indray ty raha ramantry indray mandrefy ny afoiny maillot de bain ny vehivavy raha ohatra ka fohy kely io zany de mahazo contravention ny vehivavy io tamin'izany fotoana zany tena pudika be zany ataoko hoe tena puritain mihitsy moa zany fa tsy pudika antsony zany États-Unis zany de tena arana maso mihitsy zany afohy zao zay fohy indrindra maso anisany insolite indrindra satria lera namana le ao anaty boribory io zao tsy manao salut nazi say zany tsy nanao satria ny olona rehetra am'izany tonga de itsy daholo fa izy tsy nanao izy tonga de raha ohatra ka nisy navao remarque de izy ngamba mety mpanohatra de mbola Times Square moa zany ty marin anankiray ty tamin'ny 1945 taorinan'ny guerre zany izy ty de manao bisobe ny infirmière eo amin'ny Times Square de zany zazakely tamin'izany de faly de faly le ry tamin'ny nandritrany guerre mondiale nisy io zavatra io nahazo kiraro de faly izy ohatrany hoe nahazo iny izy nahazo iny de tia indray cage anankiray zay foronina ho an'ity zazy ty misy mba ahafahany maka air frais na de ataoko hoe misy gaz toxique raha tamin'izany nandritran'izany deuxième guerre mondiale talohan'ny guerre mondiale plutôt 1937 tsiny io de misy tanana mifandray izy zany femme catholique sy homme catholique milevina amina cimetière zareo de tsy mahazo misaraka tamin'izany tsy mahazo mitambatra tamin'izany fotoana zany de ato zany le vadiny de ato le vadiny de nirigena inona moa izy teo stèle karazana stèle ohatr'izao de nasiana tanana mivoaka totriny hoe fandraina de samy efa matsy ary palahelo kely fa tena mifandray ny tanana sa tsy non le statut ka le statut zavatra représentatif io ty tena nanohana kely anavo nahitanyty tamimaly for children for sale io iramato io zay manakona tareo hitantsika io amidiny zany ny zanany efatra amidiny zany ho an'izay olona
manambola nefa ry zazakely hoe tena tany Chicago io tamin'ny 1948 no ny fahasahiranana angamba mahatonga taoriana ny ady lehibe faro tena mampalahelo kely reto de misy soratra hoe alaina miaraka zareo fa tsy sarana io ambany dia sary manaraka ty indray ty vehivavy ty manao traitement na tache de rousseur tena farak'izay archaïque be moa zany ny rudimentaire ny ana ny ina moa ny traitement tamin'izany fotoana zany dia manaraka poussette résistante au gaz zay ny ilazana zao ho an'ny zazakely a dia tamin'izany tsy misy ihany koa ny fitaovam-piadiana gaz nampiasain'ny mpivavaly dia manamparitaka gaz dia zao zany ny ampiasain'le ramatoa dia sary farany a miaraka amina poupée miaraka amina saribakoly kely le zaza dia io trano io zany efa androinina taoriana ny bombardement tany Londres tamin'ny 1940 zay no insolite de l'histoire naraintsika fa dia misy zavatra scène maro dia maro zany tao anatin'izy iny fa dia zao tsika dia anaraka ny dokam-barotra dokam-barotra dia aveo manaraka vaovao rehefa avy eo a dia mbola anaraka hira indray tsika aorianany vaovao fa dokam-barotra aloha zao ie zay indrindra inona ary natao sakafo rahariva tsy aleo ve ny mahazatra ihany e ny anao koa zany dia zany foana tsy ova mihitsy zany fa inona ary ny tiany lahy e tsy hitanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e sady mora izy zany tena mora mihitsy miaraka amin'ny leader price afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary saza ho an'ny rehetra leader price mety be amiko Rateu am formula, apesau am formula. Rateu am formula, apesau am formula. Tena marina izany. Efa naparakana website fa formula ho any tena amilay. Petsaka be ho any dentifrice fa formula ho no matsara nify. Manafotsy ny nify, tena marina mihitsy. Sady miaro ny nify, tena marina mihitsy. Ka rateu am formula, apesau am formula. Matsiro masalama mahafa-po vokatra natoraly ary vita malagasy zato isan-jato ny mofoko ny tena mofo Bolopix, fondre de plaisir, un max de sensations, une pause craquante. Bolopix, c'est 100% croustillant. Bolopix, c'est yeah, wow. À seulement 200 ariards, Bolopix, irrésistiblement bolo. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, tac mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Eh, Samuela ihany ty e, manome fotoananao etsy amin'ny CCSK Tanimena nisy mahatelo amby folo martsa ho avy zao amin'ny 7 arivo miaraka amin'ny album vaovao be ao anatiny vataraika karatra sy famandria-toerana dia efa azonao jifaina teny zao ery amin'ny hektaraka tapaka mpanoa THB Royal Beach Hotel Nosy Be mpiara-miasa Cool TV karakara be mozika azadino ary nisy mahatelo amby folo martsa ho avy zao amin'ny 7 arivo etsy amin'ny SK Tanimena miaraka amin'ny Samuel
reality design tonga ao an-tsaina hoetrany ny hoe salon d'angle fantadaza izay raitra sy tena avolenta ahitana modely sy endriny manintona ny kalitao manara-penitra ny asa voakaly marina efa ny éponge ampiasaina amin'izany dia mafy mateza première qualité eto Madagasikara efa misy koa ny salon d'angle palissandre en bois massif ny table basse maro asafidianana tsara mihitsy na amin'ny endriny izany na amin'ny lokony na amin'ny karazany aza miandry elaintsona fa manatona eo amin'ny reality design eo anelanelany arébus 30 taloha sy ny vato be téléphone 033 80 033 42 032 59 355 55 reality design, la qualité, la réalité. Cool TV, la première télé numérique vous présente Cool Musique. Musica Malagas. Variété Malagas. La première chaîne musicale sur la toute première télé numérique à Madagascar. Des tubes. Des nouveautés. Le hit de la semaine. Disponible en streaming sur musique.cool.mg. Cool Musique by Cool TV. La télé autrement. Nana Claire, c'est Cool Flash. miaraba tompoko toy izao indray ny amin'ireo vaovao misongadina ho amin'ny ity anio ity vaovao mikasika ny toetry ny andro avy hatrany mialevona ilay andro ratsy izay niditra an-tanety omaly alina tao akaiky ny mainty rano ireo andian-droana nentina sisa no mitondra orana izay ahinam-bolo betsaka ihany anio alatsinainy tena voakasika izany ny any amin'ny faritry Mahajanga izay efa nahazorana mikija hatramin'ny omaly ny faritra ny antsinana Madagasikara dia tsy voakasika amin'ny orambe mila mitandrina kosa nefa manoloana izany ny faritra Antananarivo sy ny manodidina vokatry ny rotsakorona tsy niatony CCS ka nahatonga ny fatahorana amin'ireo fototra vitrasa izay marefo sy afa eo ihany koa ireo tany miotsaka mbola mitoy ihany koa moa ny orana ho amin'ity anio ity eto Antananarivo sy ny manodidina mbola mijana ho lokomena na filazana loza amin'ny tataony any amin'ny faritra Boeny Betsiboka amin'ny Rivodoza raha ny fakitambavaon'ny sampanampalala ny toetry ny andro moa dia ilay andro ratsy any amin'ny faritra Tsinana indray no nahazo anarana hoe Aliba ny vaty io Rivodoza ilay andian-drahona matevina mizotra manakaiky an'ny La Réunion miaraka amin'ny tafio-drivotra mety hatratratra ny 60 kilometatra isan'ora. Fa mikasika ny lafim-baovao ahafantateraka kosa indray any anivon'ny sampandraram-panjakana dia ny fanesesy tato anatin'ny tapabolana ny fitokonana any anivon'ny sampandraram-panjakana mikasa ny anao fitokonana ny ireo prakitra raha any anivon'ny fitsarana anisan'ny fitakin'izy ireo mifanatsarana ny tambokaramany raha ny fanazavan'izy ireo hatrany dia misy mizana tsindrinila eny amin'ny fitsarana mananika an'iray tapitrisa ariary ny tambokarama ho an'ny mpitsara kanefa lavitra ny tokony ho azon'ny greffier izany afapana araka izany ny raharay any anivon'ny fitsarana eny amin'ny ity anio ity ny tontolo andro ny alatsinainy fa 7 volana martsa moa dia hiato avokoa ny raharaham-pitsarana rehetra fa mikasika izay fitokonana izay hatrany dia hiditra amin'ny fitokonana fobe ihany koa ireo mpiasan'ny fananantany manomboka amin'ity anio ity tsy misy sapandrara misokatra na iray aza vokatra ity grevy ity raha tsy ahivana dia ny fampitsarana ny avy hatrany ny fampiatonana ny fanomezana fahazahon-dalana azon'ny olon-tsotra malagasy tany-panjakana fa eo ihany koa ny fanomezana asana ny teknisianina malagasy no antony ambaran'ireo solotenen'izy ireo fa manampitsofona ny fanjakana manoloana ny fitakiana ataon'izy ireo dia ialana tsiny aty amboloany ihany koa tompolasy toko vavy no mbola fatarany tsy fatongavany gazety eto ampelatana fa vantany vovony izay dia hoentina aminao manaraka ihany ato anatin'ny génération 88.8 Nana Claire Leader Price mety be amiko irany Selena Gomez atao anatin'le hoe The Heart Wants What It Wants izay lohatenin'ilay hira cover kosa nataony Megan Nicole. Megan Nicole efa mpanao cover miaraka amin'ny Boss Avenue foana ihany koa izy matetika eny ary toizantsika amin'ny alalan'ny tsingerina indray raha sanareo Za sara nga sa foana fa tsy angina zany tsy mangina hoana ianao Manina sa fa manina mangina le fa sara
Sasa. Isa ianao, dao ary. Fahatsiarovana. Daty manatantara. Indray andro. Anio. Tsingerina. Leader Price mety be amiko. Inona ry zavatra mitsingerina mity fa 7 ny volana marsa ity Maly aloha zany ny andro vehivavy. Ye maly izay indrindra maly ny valo marsa andro vehivavy fa anio aloha fa 7 volana marsa. Anio mitsingerina anio namorona ny Charles Graham tsy Graham Bell akory fa Charles Graham ny tony nify artificiel itony tamin'ny taona 2020 sy valonjato sy ariva efa tamin'ny 1822 no nisinjany hoe dent artificiel izany. Ye kopatana no an'ny Monsieur Claude raha sendra mijery izy amin'izao fotoana izao any nala mahitsy ihany fa ankoatran'izay ihany koa dia tamin'ny taona 1995 reto no nampisehoana Barbie voalohany indrindra aloha le Barbie nijerevantsika ponina le Barbie voalohany indrindra poupée Barbie voalohany indrindra teo amin'ny tantara moa zany ta New York izy io ny taona 1995 tamin'ny taona 1959. Rehefa antitra anke zany Barbie. Tena efa antitra Barbie zany hoe 5 taona zany Barbie amin'izao 5 taona. Efa ohatra tsy niova firy izy. Mpankafy Barbie hatramin'izay le tambola kely maharaka tsara mihitsy fa Barbie tena misy fianakaviany be mihitsy zareo. Satria misy Ken misy poney kely iny izy tsika. Skipper zay ny anankiray misy Chili, Ravava, dia Skipper, cousine, dia Ken, le sipany, dia izy Barbie. Tena fianakaviam-be zany. Fianakaviam-be mihitsy zareo. Andao sina fahafantarana kely momba Barbie Barbie moa zany araka izay tenenga izy Elise teo zany dia Ken aloha zany nilazaina hoe sipany zany zay sipany Ken 29 cm izy ity 29 cm ny Barbie dia manana asa be dia be izy ao ny dokotera ao ny mpampianatra ao ny vétérinaire ao ny hôtesse mazava ho azy ny hôtesse de l'air ao ny be dia be misy première dame rehetrarehetra moa zany Barbie zany akoale izy fa io Barbie dia tena miteraka zavatra be miteraka resabe indray izy ity noho ny izy le formany io moa zany satria nahoana any Arabie Saoudite zao dia tsy ekena mihitsy tony Barbie tony amin'ile fitafiny izay tsy mifanaraka mihitsy amin'ny kolotsaina zareo zany fitafiny sy nyzay dia ohatrany hoe mitondra danger mihitsy no an'ny mponina zany Barbie dia tena Barbie reny fotsiny zavatra vita ny théorie. Izy kosa aloha normal ihany satria raha ohatra ka firenena hoe a majorité musulmane aloha zany dia tsy anaiky ny zany Barbie zany mihitsy aloha hatreto resaka kolotsaina zany mitondra le izy fa tsy dia atao magaga na hoe atao choquant zany fa samy manana ny fijeriny ny firenena tsirairay. Nefa dia tena choquant zareo tokoa le izy. Ny psychiatre koa nafindray ihany koa ny psychiatre ny Barbie ho an'ny psychiatre dia ohatrany hoe fantasme fotsy fantasme zany izy ity ho an'ny adulte fa tsy natao an'ny ankizy kely mihitsy ny Barbie. Zay ny Barbie amin'ny zareo psychiatre. Ho an'ny zareo dokotera sasasasany ihany koa dia hoe tsy mety mihitsy ny Barbie satria mahatonga ny olona hoe izy mantsy ianareo tsara taifina kely sy ohatran'izay dia hoe mahatonga ny olona hanao ny anorexique sy ny tariny mihinana zavatra kelikely dia amin'izao hoe mitovy amin'ny Barbie lasa misy influence be lehibe mihitsy zany ty Barbie ty nefa moa hitantsika teo le isany anarale sipiny Valeria Lukianova le tena hoe nanao fika rehetrarehetra le mitovy tena mitovy teo mihitsy anga verentsika kely ny sary mboniny le sipa teo dia niaraka tamin'ny Barbie kely teto akaikiny teto iny dia tena olombelona izy io olombelona nofo sy raha zao io ao aoriana io fa dia nanao mitovy amin'ny Barbie mihitsy izy zany. Eny misy dirany amin'ny resaka psychiatrie moa zany minoso teo iny fa ny zavatra iondananao matetika raha tena iondananao à fond zany raha tena hoe akafizinao tena farak'izay tena hoe tsisy limite io dia manosika anao anao zavatra hitovy amin'iny zavatra anankiray iny ohatra nisy lerana anankiray te hitovy amin'ny red school le tamin'ilay mpandeha antsika teto iny dia tapany ambaki ny orona satria te hitovy amin'ilay ihany izy dia ohatr'izay koa ny fiondanana ty Barbie ty influencen'ny comportementanao le izy rehefa avy eo ny filoham-pirenena Venezuela taloha ary izy efa nodimandry moa izy
misy Hugo Chavez ary dia nanao sosikevitra mihitsy izy hoe andao sika anamboatra Barbie fa atao Barbie ohatra sy makatahaka visage d'indien indray izy amin'izay fotoana izay mba somary bikana indiana indray mba ngezangeza le fe sady maboribory tsara sady mba hoe tsisy idirany amin'ny kolotsainy zareo mihitsy ty Barbie blanche tsy ohatran'izany ty tena nomorona an'izay mahakasika amin'ny Barbie zay tena mafaly olona sady mamono olona ihany koa amin'ny lafiny iray zany tamin'ny 1959 no nampisehoana an'izay voalohany indrindra tany New York fa koatran'izay efa nahita sary Madagasikara tsika teo asa raha didinareo ilay cyclone Eline sy ilay tempête Gloria izay tamin'ny taona 2000 moa zany tamin'ny taona 2000 izay no nandrava ny Madagasikara koa nandrava nyity nositsika ty koa tamin'izay fotoana izay ankoatran'izay tsy ela akory vao tamin'ny lasabotsy tamin'ny zoma tsika nanaraka niran'ity rappeur américaine ity dia tsisy zany fa Lil Bow Wow dia makalaza ny tsingeritaona eny an'io ny taona 7 sy 7 no nahaterahan'ny Lil Bow Wow ary farany dia Valérie Lemercier mpilalao horonantsary sady mpanatotosa ihany koa izy frantsay mpihira ihany koa izy frantsay Valérie Lemercier ny taona 7 sy 7 no nahaterahany miarabany Valérie Lemercier sy Bow Wow zany makalaza ny tsingeritaona ny amin'ity anio ty dia ingany izay mba azo gâteau avy any aminareo nareo zao tena inay nareo zay manaraka génération amin'izao fotoana izao reo ohatra mbola sarotsarotra be ny azo gâteau any amin'ireo fa nareo no tena inay fa zay makalaza anniversaire androany mirahaso dia manova fety sambatra ho any anio sary manaraka tolotra erizay eny sary manaraka re alohan'ny ivadintsika zavatra fa misy zavatra extrême le manao caméra cachée kosa satria tena hoe marina fa caméra cachée sy misangisangy le zavatra fa tena hoe mampitahotra olona tena farak'izay mampitahotra fa na mahita le olona le mitsoaka raha ohatra mampome ihany fa andao kejerentsika ty olona mahita matoto be ty fa fitsoana nareo hoe raha tahotra ve dia hitsoaka za aloha dia mitsoaka raha za tena manao sangaratsy mihitsy tena fantatro fa za tsy mahetsika nena le ana tena masikaiky be le voalohany indrindra teo le izy mitsama zany mba mampiaraka arivariva lafa avy ty arivariva mampiaraka reflexe voalohany fa le bande lasa aloha be eto re tongotra avy aloha keo ianao samy mamonjy zany raha tsy tapaka zany le izy mampatsiahana zavatra anankiray satria ny tany moa zany efa tsy mandry fahalemana ntsony amin'izao dia tamin'ny firmarena tamin'ny enina maraina tsy niasa tsika dia nandeha dia mbola maizimaizy tena hoe olona mikotrany reny dia le izy eo amin'ny mazava dia vao nidina dia tranidina tao maizina dia raha tena na réaction nalaiko atrao fa ekipiko dia nalaky dia tazako atrao hoe raha zana ty nazoky ty zay karaha dia lelara le olona ka mikotrana somatsara tsy manan'eritreritrynina mihitsy zany natao hoe instinct de suivi anao mila miaro ny tenanao foana ianao amina situation ohatrany zany dia toetsika raha fiarany sasina tanànatsika kely zay tiana regny asitsika zany ay vitatsika zany tanànatsika ny fahafantarany maro an'ity toerana ity dia hoe Itosité marina tokoa zany saingy ny tena anarany dia hoe akany sambatra efa tany amin'ny taona 1790 nanomboka ny fanondrenana azy ary ny taona 1790 notikana ny filotsiranana izy ity raha tany am-piandohana dia trano natokana ho an'ireo mpiasa-panjakana na fonctionnaire ny akany sambatra tamin'izany ny orinasa antsoina hoe Sikay no nanamboatra azy ary natao vente location marihana fa ankehitriny dia efa tsy misy intsony io orinasa io rehefa jerena koa anefa ny toerana misy ity fokotany ity dia tokony ao ambany fiahin'ny commune Ambohidrapetroka kanefa ny commune Andranona ohatra no miaraka amin'ny fokotany akany sambatra raha ilay anarana kosa dia notsoahana avy amin'ny fiaim-piainan'ny mponina teny izany hoe sambatra ny olona nonina teny ary mahate olona trany noho ny firindran'ny fiarahamonina eto amin'ity fokotany ity dia tsy ahitana loatra ny tena sahirana mba tsy ilazana hoe tsy misy mihitsy fa ny antonony sy ny tena manana ny maro eto
maro ny olo-mpanjakana izay monina eto ary ahitana foana mandritra ny fitondrana ny fandimby toy ny député sy ny sisa. Raha ny fantatra ihany koa akanjo sambatra ny fokontany voaloha eto amin'ny commune Andraninaohatra raha ny resaka jiro satria mirehitra avokoa ireo andrin-jiro rehetra ety amin'ny manodidina. Izany dia noho ny tsy fanaovana ambanin'ny zavatra ny eo amin'ny lafin'ny fandriampahalemana. Azo sokajiana hotely lehibe ireo olana tena mianjady amin'ity fokontany ity. Ankoatran'ireo olana izay tovian'ny fokontany rehetra eto Madagasikara dia ireto avy izany. Voalohany, ny resaka famoahana ny rano satria efa ho 20 taona izao ny cité nefa mbola tsy nisy fanatsarana mihitsy hatramin'izao ka mahatonga ny fahatsetsemany tatatra ary mahatonga aretina maro indrindra rehefa fotoana isian'ny orana. Faharoa, ny rano maloto sy ny fanariana maloto. Izy io dia avy amin'ny commune Ambohidrapeto ka mba hiantsonana tompon'andraikitra mahefa mba hijery izany satria sady manimba ny tanàna no mandeha torivotra ihany koa. Efa misy ihany koa ny fitarainana nalefa tany amin'ny commune Ambohidrapeto nefa tsy nisy valany raha tsy ny fananam-bola no amin'ny commune Andraninaohatra ka noho izany dia ny fokontany ihany no manakarama olona anadio ny tanàna. Ny fahatelo farany ny fananantany. Tsy mazava loatra eo amin'ny ponina ny cahier de charge na ny bokin'andraikitra amin'ny tena zava-misy marina. Ny commune milaza fa tao aorian'ny alan'ilay orinasa nanamboatra ity cité ity dia tsy misy mitombona intsony ity farany nefa raha ny tokony izy dia tsy izany loatra fa efa vita fifanarahana ny tany tamin'ilay vente location natao teny am-piandohana. Ny etaeta ihany koa maro dia maro izay nolazain'ny sy fokontany ho toy ny anamboarana ny elakelan-trano satria efa antitra loatra ny foto-drafitrasa. Ny fanefena ny tanàna mba ho tena ho lasa quartier résidentiel satria raha voafeny fokontany dia mba mihatsara ny tanàna no sady tsy hisy intsony ny kabraraka izay mitarika tsy fandriampahalemana tanteraka. Eo ihany koa ny sosi-kevitra ho an'ny mpitondra fanjakana amin'ny fampandrosoana ny fokontany araka ny voalazan-drasolon'ny aina mika sy fokontany izao. Amin'ny resaka fokontany manokana indray no resahako hoe ny tena olana ne eto anivon'ny République Madagasikara dia izao hoe negligena mihitsy ilay fokontany izay fototra hijoroan'ny fampandrosoana. Tsy misy mihitsy ny mijery an'ireo lehibeana fokontany ireo fa amin'ny fotoanan'ny fifidianana ihany no ahafantarana hoe ny lehibean'ny fokontany misy lehibean'ny fokontany mitapana. Fa amin'ny andavanandro dia samy mandeha samy mitady amin'izao ny olona rehetrarehetra. Fa raha tiantsika nefa ny tena hoe te-hampandroso dia tokony miainga jerena ireo lehibean'ny fokontany ireo ny amin'ny lafiny rehetrarehetra satria ireo ny fototra hifaharan'ny zavatra rehetrarehetra miainga avy amin'ireo ny zavatra rehetrarehetra na ny fampandrosoana na ny resaka sécurité intérieur ao anatiny dia miainga avy aty amin'ny fokontany foana izany zavatra rehetrarehetra izany dia tokony jerena manokana ireo lehibean'ny fokontany. Ny fokontany izay kitro hifaharan'ny fampandrosoana ihany koa dia tokony omena toerana tokony hisy azy fa tsy atao havana raha misy patsy sy tohatra fiakarana fotsiny rehefa fifidianana. Inona ary natao sakafo rariva? Tsy aleo ve ny mahazatra ihany e? Ny anao koa izany dia izany foana, tsy hiova mihitsy izany. Fa inona ary ny tian'lahy e? Tsy hitanao ve reto karazan-javatra be dia be reto e? Sady mora izy izany. Tena mora mihitsy. Miaraka amin'ny leader price afaka mahazo entana tena tsara amin'ny vidiny mora dia mora ary saza ho an'ny rehetra. Leader price mety be amiko. Tena marina izany. Efa naparako anao hatr'izay fa formula ho any tena milay petsaka be ho any dentifrice fa formula ho no mahatsara nify manafotsiny nify tena marina mihitsy sady miaro ny nify tena marina mihitsy karaha teo amin'ny formula ampiasa ho amin'ny formula. Ni mufukunu tena mufu, ranona yuno tena miyam, ni
vidiny mofo matsiro masalama mahafa-po vokatra natoraly ary vita malagasy zato isanjato ny mofoko ny tena mofo. Cool TV, la première télé numérique vous présente Cool Musique. Musica Malagas. Variété Malagas. La première chaîne musicale sur la toute première télé numérique à Madagascar. Des tubes. Des nouveautés. Le hit de la semaine. Disponible en streaming sur musique.cool.mg. Cool Musique by Cool TV. La télé autrement. Eny ary tavaverantsika amin'izao fotoana izao atao areny midoka varotra iny a sy ny tanànatsika dia sady mba mandindihy nareo hoe tsy mba tia andindihy nareo hoe tsy tia andindihy ataovatra izao ny tanana izao za moa zany dia tsy miteny tsony fa tena ohatrany te hisedra ny zina zany amin'ny resaka Menao anarana ange io dia tonga dia efa malaza ina sao hoe dansany fo le metsika sandrianara iny moa danspilety danspilety zarina mena iny eny ary io te Élysée tsy andeha amin'izany se ohatra mbola voahianatra fa mbola tsy mahay an'le izy cahier 200 page dia stylo efatra toy fandaharana amin'izao fotoana izao a inona ary zao no rahantsika izay mahafantatra mba hainao mofa zay tokoa zao no andeha dao tonga dia no famantarana avy hatrany no rahantsika fa tsy ampiandrelanareo izahay e. Ao ianao to misisiny atato Zao no tianao eny ary sa sorona mihitsy le hoe anao eo dia ataovy ny danse goetanao tsy mahay tena tsy mahay Ataovy tsy mahay akambo mahay le fasara minso Nina Nina Goeta Nana misy jirany amin'ny goeta ve le ka tsy fantanina fa fampafantarana momba le goeta moa zany zay izy io lela beatmaker anankiray no namorona azy togolais beatmaker togolais anankiray avy amina groupe nampandihy antsona hoe toufon moa zany namorona azy zay hoe goeta zay ary ny tena nampiainga le goeta raha ohatra hoe hitanareo le anao ihany le zaza fara fa le izy angety za tsy anao an'le izy fa anao alefaiko ataona le izy za nge tsy mahay e fa ohatrany tsy maintsy ataoko le izy zay fa ho azonareo fa za tsy mahay hitanareo le ohatra manao an'izao iny dia iny tsy mahay nefa ny tonga dia miaingany dia enchement io le manao an'izao iny ohatrany hoe miala inao miala lavaka dia niinspiré anazy namorona an'le chorégraphie zany miala lavaka izy dia nanao an'izao dia mbola misy lavaka anankiray dia mbola nanao an'izay dia zay no natonga an'ilay chorégraphie tena mety be zany goeta zany anao fotoanateny fotsy vetivety matserelazay fa tsy manao za tsy mahazo le izy mila seho mihitsy mila seho olona moa ohatrany ao anamana moa zany zany miala lavaka manao ohatra zao zany mba alefa skely andrasa aloha zao ny toerana fianatrana zany dia tsy eto amin'ny génération fa eto tsisy lavaka fa ndao iaraka eny 67 daholo tsika rehetrarehetra eny 67 iny amin'ny senama rehetrarehetra iny dia entsika fa vraiment kely nareo dia mahay goeta nena goeta nana le olona mpahapainao manao mba hainao mofany tena tsara manao an'le izy efa extrait kely ny any misy soto eo fa ny any gael zany zao mba miasista fa za miry da le faso amizay raha ela tsy fa raha malagasy ao namono ny goeta io dia tsy goeta ny anaran'io fa inona ary goka goka goka
zay Ah, ohatra ny fa fandeha re. vanezy indray ny fandehanao teo Fanesina le hitanareo le ohatra makatsitaitra manoatra zao zay mariny ataovy angizy teo hoe za fampandizinao. Tsy hitanao tsara fa nisy dia enchement kosa aloha izy teo zay. fa tsy miala fotsiny na mihetsika oatra zakely fotsiny ataovy kely angely izy teo dia ataoko le hira Tsisy répétition. tsy magnano ordonnance alefasy Haiko indray ny ka zay dia le fandeha ohatr' zay fandehan'ny fanesa indray tsy manao ohatr' izao izy fa mitsangana alefasa isa ro fa za tsy fanesy dia tsy haiko le izy. Ieny ary zay mahakasika ny tasy ny mpandiany iny tsy mety moa zany gael tena mbanao démonstration en bonne et due forme miaraka amintsika eto dia raha tianao zany ozy izy mihitsy teo koa dia maka ny 67 fa eny ozy be lavaka be mihitsy eny am'izao fa zao fomba manamboatra ny am'izao fotoana zao ny tompona ndraikitra ny amin'iny faritry vatobe sy ny avana sy ny mpandiany iny zao efa misy manamboatra dia ny atao amin'ny ankasina koa zany fa mba savay any aloha hatreto fa ny fasimbana afaka 10 volana ny tsy fantatra indray mbola be diabe any koa simba ohatra zao hoe tanjombaty zany vao mety ny tanjombaty anao dia very tanteraka aloha zany 67 mbola tsy vita tsara nge satria mbola misy an'le côté le avato le lalan 146 fa tonga dia ambodiny sotry ambodiny sotry ambodiny sotry ambodiny sotry moa le partie le miditra ety ndavamama dia aveo mahitsy iny amin'ny tena mbola tena enjana be iny ao am'izao fotoana zao mbola tsy haiko mbola gidagida be ozy izy ny fomba fitenenana eny amin'ny larue zay vazo vao zao tsika naraka vazo vao tsika zao Fazonikary am'izany efa elaela ty tovovavy anankiray ty tsy hita tsire dia hito izy miaraka mihira vaovao indray araka amintsika anatiny hoe I really like you. Eny efa tsy goetaly izy fa tsy goeta tsy mahay zareo tsy mahay goeta haiko io iry io I really like you ny anatreny ndrivi tsy mieritratra hoe I really like you zany misy koa zany I really like you zany eny ary zay moa zany nira vaovao izy zany ny anaran'le figurante ao farina be nijery an'le rangahy teo iny fa dia Tom Hanks zao nanao figurant niaraka tamin'ny Carly Rae Jepsen izay hoe anisan'ny mpanombaorona tsara lafo be maka anazy maka ny Tom Hanks anisan'ny farak'izay mampikaikay producteur mihitsy Tom Hanks hoe tena ohatran'ny tsy foansa fa lafo loatra iny raha namanaka anisan'ny lafo indrindra izy am'izao fotoana zao dia mampiaiky anazy zany dia afaka nanao an'iny raka tsara iny izy manambola be zany le producteur mety hoe kelikely any ange satria hoe clip le izy fa tsy dia tena hoe film ray efa na izany mety efa tiany budget dia le clip ange somary ohatrany hoe simple kely zany fa mety hoe nitany amin'le rideau lany tany daholo ny vola iny efa ao anatin'ny anaraka ono atsika zao fa alohan'ny anarahantsika no aty teteny vaovao kely efa nalaza be tena nalaza be tsisy ohatr' izany mihitsy tany anatin'ny tambajotra serasera Facebook moa zany tra marimarina kokoa le atsotsika hoe oui selfie 2015 dia fantatra ary fa satria le nijanona tamin'ny 7 mars moa non 6 mars le izy tamin'ny zoma no nijanona ny oui selfie dia nahatratra teo amin'ny 5,000 teo ny olona nanao oui selfie tsy olona moa zany satria indraindray io selfie ray misy olona firy fa hoe ny sary azo tamin'izay oui selfie zay zany dia nahatratra teo amin'ny 10,000 lisa teo eo dia le izy tsinona oui selfie anankiray raha misy manao hashtag anankiray zany amin'ny oui selfie dia mahazo out of faingo 10 euro atsasaka euro anankiray zany 500 euro kosa ny voangona tao anatin'izay sary oui selfie 5,000 izay io moa zany nandritry ny 4 andro teo nanaovana an'le hetsika izay hoe hetsika tolo-tanana ihany moa zany ho an'ny asa soa izay ataon'ny Père Pedro zany hoe hoarotsaka ho an'ny akamasoa daholo zany ny vola izay 2500 euro eo zay 4 andro nanaovana azy nazo zay 2500 euro zay dia mihintsika fa efa nandray anjara tamin'izay daholo zany tsika tsika nandray anjara raha manao kajikajy dia amin'ny 37 millions 500 de francs zay anoany zany hoe 7 millions ariary anoany zany le izy raha ataony kajikajy efa vola daholo zany fa tsisy olana ny makasika izay isorana be dabe zany ho an'izay rehetra nandray anjara tamin'ny oui selfie 2015 satria dia efa nampiana amin'ny samy tsika eto moa nanaovana an'izy iny anisan'ny antony moa zany dia
dikako an'izay nanao rehetrarehetra engany mba tsisy ny 2016 engany mahatonga na mitena zay engany zavatra mba tsara ny ainana amin'ny heritaona za mba tsy hanao zavatra ohatran'izay zavatra tsara no izy angeny tena manina hoe mba ny ahy kosa aloha zany re pour amin'ilay hoe asiana ihany amin'ny heritaona e satria nahoana satria entina nampiana tsy voatery hoe andray ohatra ny any hoe miampy moa zany tsy manana ny olo hoe amany fa hoe mety tenenina hoe mba tsisy fasahiranana be ohatrany tamin'iny anaovana zavatra efa mavoatra sangatsika ny sahirana be tamin'iny ka nisy fasahiranana sahirana mba fanampiana ary mba hoe adidy any koa ngeny amin'ny lafiny ray mba fanampiana amin'ny piray tanindrazana fa iny zao no tiavako an'iny tonga dia mivoaka ny vola dia hoe an'izay dia fantatra hoe zao le prix dia zao nahazo fa tsy ny anankiray hoe ary dia nahazo an'izao nefa tsy tonga dia taray marika tena hoe io zany un plus un égale deux zany potra eo zany fa tsy hoe kory hoe mbola misy makany am-paosy ndray sasany dia zany le tsy mety eto amin'ny tanàna manko izay atao amin'izay nefa tenenintsika teo hoe anaraka onoa atao amin'izay anaraka onoa onoa anizaoa onoa leader price mety be amiko somary mangatsiatsika ihany ny andro ivelany ao dia indrindraindrindra fa rehefa ririnina ihany koa ny tena mampiasa an'ity fomba fiteny ity izy moa zany fiteny frantsay kanefa ny betsakitsika mahafantatra anazy ilay hoe froid de canard dia fa maninona rehefa mangatsiaka be rentsika le ihany hoe fa maninona hoe zay no expression ampiasaina ilazana le atsika zany le froid de canard tena mbola tsara heno misy satria zay naolovelona tenanay dia fa le temps de chien reny fantatro zany fe mbola tsy niana zany ve nao nefa ohatra hoe mijery film dia le mangatsiaka any amin'ny misy lana hoe froid de canard zany film orona tsatra kosa réalisé ny expression froid de canard nanomboka tany amin'ny taonjato fahaenina ambifolo sa fahavalo ambifolo fahafito ambifolo azafady no nanomboka niditra atao amin'ny académie française izy io raha fahafantarako azy anao fahavalo ambifolo tena diso tanteraka mba ilazana an'le le tena vrai froid de canard zany le misy neige aloha fa tsy le mangatsika aty amintsika moa zany tsy dia mbola fa atsika koa nitena zay satria izay no mangatsika be aty fa ny tena antso ny tena natongavan'le izy tsy dia fantatro loatra fa misy ijerena resaka ganagana ve le izy satria ganagana ve tsy andro mangatsika sa inona ny tena mahatonga an'izany fa tsoko gaela angambany maleny mety misy resaka hoe tamin'ny resaka fihazana reny dia ohatrany hoe le efa mangatsika le chasseur dia amin'ny mobile sy ny ohatrohatran'izay tsy haiko fantatro fotsiny frantsay io fa raha ohatra hoe ny allemand le hoe froid de chien dia randry zareo anglisy dia hoe froid glacial zay ny azy ny fiantsony azy fa hoe raha frantsay dia froid de canard eny io zany arakaraka le cadre culturel zany eto amintsika mangatsika ohatrany mamirifiry oram-panala tsy haiko inona daholo fitenitsika rehefa mamirifiry mangatsika be fa io froid de canard io dia atao la frantsa tokoa aloha mipoiran'ilay fomba fiteny hoe froid de canard izay raha ny tena marina dia amin'ny andron'ny fihazana tamin'ny poiran'le zany dia noho resaka fihazana reny ka ny frantsa eo amin'ny elanelan'ny volana septembre ka hatramin'ny faran'ny volana janoary no misy an'izay fihazana zay eo zany no saison de chasse tsy hoe tsy dia hoe saison de chasse loatra koa moa zany fa ohatrany hoe eo no autorisé ny fihazana ganagana eo amin'ny vola eo anelan'ireo volana hoe tapatapaky ny volana septembre ka hatramin'ny janvier satria eo amin'io fotoana io dia mazava ho azy mangatsika be tena mangatsika be misy ny la neige sy ohatran'izany dia tena mangatsika rehefa tena mangatsika izay dia tsy mahetsika ny ganagana zany hoe tsy afaka mitsoka izy tsy afaka makaizy fa tena takoky kely izy zany dia mbola mora azo dia izay mahatonga le hoe froid de canard mangatsika be amin'iny nampifandraisana tamin'le andro mangatsika be zany hoe rehefa froid de canard dia mora ihany koa ny fihazana milaza atsika zany rehefa hoe resaka froid de canard dia tena hoe atsika synonyme zay zany tena hoe atsika be tena mangatsika dia zay no fandraisan'le izy amin'ny ganagana zany fa le canard sauvage no resaka canard sauvage le izy fa tsy canard sauvage fa tsy le opina le canard domestique ireny tsy reny zany zay ny anton'le izy zay ny anton'le izy fomba fitenenana zay tenitenen'olona rehetrarehetra moa zany le izy fa tsy voatery eo la frantsa rery no miteny anazy eny ary efa
kely dia kely fotoana sisy arzina dia andeha nidina amin'izay nga amitsika efa mizaha aloha efa vombonina efa vitako ny visako bagage isaina fa ny passeport zay efa vonina andeha ho any amin'izany Belize izany tsika zay isany manana attraction touristique farak'izay tsara indrindra eran-tany mety tafiditra ao anatin'ny merveille de la nature ave zavatra ananany zareo hitantsika eo zany rehefa avy eo aorinany ity sary famantarana kely ity. Leader Price mety be amiko. Ie eny ary ho an'ny Belize tsika araka ny nambara tamintsika tamin'ny fomba officialité eo aza misaraka aminay koa nefa fa mbola ho avy eny vaovao gazety rehefa avy eo fa aza matahotra ie ho an'ny Belize vetivety aloha tsika ary matetika moa zany ny misy ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena dia amin'ny renivohitra foana izy renivohitra Belize ary satria mipetraka eto zao ny fiaramanidina mitondra ie misy ville ray antsoina hoe Belize City tsy zay akory no capitale ny fa mitovy ana zany hoe ville ny Belize mitovy amin'ny vergure amina capitale izy zany hoe izy be olona indrindra ihany koa zany monina fa ny capitale andeha antsoina hoe Belmopan zay no anaran'ity renivohitry zareo Belisien ity toreva nambarako zany hoe Belisien zany no fiantsoana andry zareo fa inona no antony tamin'ity anio ity ny safidianana ny Belize dia satria tokoa amin'ity anio ity natsoina hoe andro ny Baron Bliss izy ty Baron Bliss ty olona aloha zany izy izay mpanao asa soa tany amin'ity firenena ity na ny ex Honduras britannique zay koa ny antsoina ny Belize taloha izy britannique izay nanome $2 millions tamin'izany fotoana zany eritreretra amin'izany efa tamin'izany fotoana zany efa tany amin'ny 27,700 tany zany tantara zany dia tany ho any zany nanome ny Honduras britannique io fanampiana io mba hoe entina mivelona moa zany ho an'ireo ponina ao aminy izay mbola kolonia anglise tamin'izany fotoana izany ary tateo aoriana nomboka ny novambra 24 dia jour férié indray zany ny amin'ity firenena ity tena manavanana misy ty manenjika jour férié raka ny tanàna ty fa dia jour férié any Belize indray zany zao dia mba makany indray zany zay loko manakaiky ny Mexique Guatemala ity firenena ity ary ity firenena ity no hany miteny anglisy ao Amerika avony zany Amerika avony moa zany fa dia espagnol daholo no tenenin'izy ireo manodidididina azy zany nefa mazava ho azy zany natany britannique izy nefa na izany aza miteny espagnol ihany koa no betsaka any amin'ity firenena ity ia satria moa zany mbola eo amban'ny fitariany fitondrany omban'ny fanjakany Elisabeth II izy amin'izao fotoana zao dia gouverneur no mitondra azy gouverneur général zay manana an'izany anarana hoe Sir Colville Young zany no gouverneur général zay mitondra ny Belize amin'izao fotoana izao ie zany hoe sady membre ny Commonwealth ihany koa moa zany izy mazava ho azy mazava moins vita ho azy ity firenena ity dia manana climat somary tropical zany mitovitovy dia ty amintsika ihany moa zany amin'ny ankapobeny ary eo amin'ny novembre no tena volana mai hatramin'ny volana novembre no isin'ny tena hoe andro saison de pluie moa zany zay mety ahitana ouragan matetika tahaka ny ouragan Richard zao faraparany teo zay nandrava ny Belize ie fa ny toekareny ao fizahantany aloha no idirako voalohany izay tena manana maha izy azy tokoa izy izy anisan'izany ohatra zao ny Blue Hole izay vao nambarantsika na Trou du Diable zay efa nisy fotoantsika efa nampiseho an'izany teo izy zao niana Trou du Diable ao anatin'io zone anankiray zany misy algue misy microscopique moa zany sady misy le anina le hita maso dia le algue no manome an'izao loko zao fa tsy hoe lalina be koa io na ohatr' zany fa na izany na zany ary manakarena amin'ny tondresaka spéléologie tony ny ao ambany ao zany hoe misy cavité misy grotte be dia be ny ao amban'io Blue Hole na hoe Trou du Diable io ka ho an'izay tsy manao plongée sous-marine aloha zany dia tena tsara dia tsara ty destination anankiray ity ie ary anisan'ny tena anankiray
tiany mpizahatany tokoa izay plongée sous-marine zay ankoatran'izay ihany koa dia izy izay ananany 720 amin'ny 100 nosy ao amin'ity fireneny ity miampy an'ilay plongée miampy ihany koa an'ireo tantara izay nambarantsika moa zany mbola ahitana ny tranon'ireo Maya tamin'izany fotoana zany ary na andramasina zany tena arenany anisany arenany amin'izany resaka an'izay zany izy daholo zany rehetrarehetra zany ary tena hoe manintona mpizahatany satria eritrereto fotsiny 221 millions de dollars isa-taona ny miditra amin'izareo amin'izay resaka fizahantany izay satria manana an'izay fidiram-bola zay izy dia ny PIB nominal aloha zany hatramin'izao amin'ny ato amin'ny 2011 dia tafiakatra hatrany amin'ny 1 de dollars 1,474 millions de dollars ny PIB nominal ary raha atao hoe par habitant indray izy dia tafiakatra hatramin'ny 4000 dollars par habitant ny amin'izao fotoana izao zany ny eny statistique tamin'ny 2011 tia ny arikarena fahoben'ny ity Belize ity zany hoe raha ohatra ka Belisien zany zay sizina dia samy manana 4000 dollars farafakeliny zany zay ankoatra ihany koa ahitana pétrole any amin'ity fireneny ity fa mbola tsy tena hoe betsaka satria amin'ny 4,000 barily isan'andro ihany no fokariny mbola na ny besoin ao anatiny ary mbola tsy mahasehaka an'izany eo ihany koa ny fanamboarana siramamy izay avy amin'ny fary ihany koa dia mamokatra be zareo ary manondrana anisan'ny tena hoe tsara indrindra ihany koa farany zareo manerana an'izao tontolo zao dia mbola ao anatin'izay toekarena zay ihany tsara dia tsara ny IDH ny Belize satria dia aotra faingo 470 eninjato na hoe 0,694 ny IDH zay mametraka ny Belize any amin'ny lalana fa 770 amin'ny firenena 550 izany IDH izany hoe mandroso zany ny olombelona any Belize fa manomboka eto amin'izay ny mety hoy ianao hoe aleo indray miempotra satria nahoana ny mety hiempotra any amin'ity firenena ity no ahitana faty olona betsaka indrindra manerana an'izao tontolo zao isa-taona satria mahatratra eo amin'ny 170 ao anatin'ny tantara-baolina zany sy amin'le izy ao anatin'ny mponina ray hetsy no maty isa-taona eritrereto amin'izany betsaka dia betsaka tokoa ny olona maty firy zany espérance de vie izy ny olona maty eto tsy hoe resaka hoe fahafatesana tsotraka fa ny famonoan'olona famonotena eny fa misy influence amin'ny espérance de vie zay zany hoe raha ohatra ka eto Madagasikara sika dia espérance de vie eo na dia eo ary zany hoe taux de mortalité moa zany ilazana an'izany izay tena ambony dia ambony tokoa ny espérance de vie ho an'ny zareo Belisien zany moyenne io moyenne 75,9 raha toka hoe ho an'ny lehilahy 69 ans dia ho an'ny vehivavy 74 ans zany hoe 75,9 ans eo zany ny moyenne amin'ny ankapobeny zany hoe tsy dia misy influence ny espérance de vie amin'ny ankapobeny zany le zavatra raha ohatra ka dia ankoatr'izay ihany koa dia ity no lalana iny lalana iny no lalana anankiray tena hoe ny ina moa zany zareo colombiana matetika ny colombiana zay manondrana drogue antsokosoko dia eo amin'ity ainy Belize no lalana izorana ohatra hoe ho an'ny États-Unis sy Meksika iny ka hoe tsy ara-dalàna antsokosoko no anaovana an'izay fanondranana zava-mahadomelona izay rongony amin'ny ankapobeny fa tsy dia hoe zava-mahadomelona loatra dia mampapetra-panontaniana hoe i Belize hoe tsy manana garde côte na ohatra zany tsika nge manana garde côte nefa na ohatra ny tena lasa ihany bois de rose na misy garde côte eny mety hoe ny amin'izay lafin'izay mitovy situation mitovy infrastructure système amintsika ihany zany izy zany amin'izay lafiny resaka hoe fanaraha-maso ny sisin-dranomasina izay efa raha firenena sahala amin'izao nosy ohatr'izao zany dia tokony tsara dia tsara fanaraha-maso ny sisin-dranomasina amin'ny lafiny anankiray ihany koa ity firenena ity tsy dia mametraka loatra ny budget militaire any ny budget amin'ny resaka fiarovam-pirenena mihitsy zany na ohatra zany amin'ny fiarovana ny sistema ohatra hoe tsy dia misy budget betsaka loatra zany no atotona tsy ohatran'ny tonga dia zareo Amerikana tonga dia ho an'izay tianao hoanina moa zany ho an'izay tianao évasion fiscale zany dia maka microsse be makany Belize fa dia ihany dia any no paradis fiscale zany hoe tsy mandoa etra moa zany ny olona any fa ny mbola maraka aloha zany kitapo mbola mpanjakana dia tsy olana zany resaka impôt zany
samy makao azy daholo tsirairay a ninona ny activité ataony zay le izy ie zay no amaranantsika ny Belize fa iveriny eto an-tanàntsika hijery ny vaovao gazety amin'izao fotoana izao sady entina ihany koa amarana ny fandarana. Ny fio gazety. Na dia fifarinazana génération 88.8 amin'ity maraina ity dia tsy adino mitondra aminao ny vaovao gazety amin'ny izany misongadina ho amin'ity anio ity izay avy hatrany dia ho an'ny gazety La Nation no entsika anokafana izany. Ao amin'ny pejy fahatelo ministère des finances Gervin Rakotoarmana fustige rivo rakoto vao ary ao amin'ny pejy fahaefatra ambin'ny folo mbola ho an'ny gazety La Nation izay ihany orana mikidy Dibodrany Thomasina amin'izao fotoana izao vaovaony toe-karena kosa indray amin'ny pejy fahatelo PPN et Jirama les citoyens à bout de nerfs ary ao amin'ny pejy fahaefatra avis d'alerte des faussaires défie la primature un projet de 28 milliards 333 millions d'ariary. Ny fandaram-potoana Nicole kosa moa dia hitanao amin'ny pejy fahadimy ambin'ny folo gazety L'Observateur kosa indray monopole médiatique grave le TVM et RNM au service du HVM misy no hitanao ao amin'ny pejy fahatelo ny gazety L'Observateur ho amin'ity anio ity. Ny fandaram-potoana Nicole dia hitanao ao amin'ny pejy fahadimy. Ho an'ny gazety Courrier de Madagascar loza-pifamoivozana nodaroan'ny zandary ny mpameny Ultima Media ao amin'ny pejy fahadimy no mitatitra izay vaovao ny trangam-piarahamonina izay investiture de Jean-Max Rakotomamonjy des dépenses scandaleuses ao amin'ny pejy fahatelo. Ary ao amin'ny pejy fahatelo mbola ho an'ny gazety Courrier de Madagascar izay ihany l'alliance d'Ambodvoune sur les communales une stratégie encore inconnue. Ary mikasika ny vaovaony social charbon de bois une marge de 300% du producteur au détaillant ao amin'ny pejy fahaefatra. Ho an'ny gazety La Vérité inondation grève délestage ao amin'ny pejy fahatelo un cocktail explosif guette Madagascar célébration du 8 mars à Touliage ao amin'ny pejy fahatelo la première dame et consorts ont fait des folies. Gazettsika manaraka ny tanteriny gazety Madagascar Matin, vie nationale une semaine qui s'annonce explosive ao amin'ny pejy faharoa ary ao amin'ny pejy fahatelo mbola ho an'ny gazety Madagascar Matin izay ihany décision gouvernementale tous les sinistrés à l'abattoir d'Andoutapenaka. Ny fandaram-potoana Nicole moa dia hitanao amin'ny pejy faharaika ambin'ny folo ho an'ny gazety Madagascar Matin izay ihany. Ho an'ny gazety Midi Madagascar kosa indray tonelina ambanidia raikitra ny fanendahana fiara anaty fitohanana ao amin'ny pejy fahatelo ambin'ny folo. Rajonarompianina Ravalomanana accord secret dérangeant pour les partisans ao amin'ny pejy faharoa no mikasika an'izay vaovao politika izay. Assise régionale FFKM révision de la constitution réclamée ao amin'ny pejy fahatelo. Ny fandaram-potoana Nicole dia hitanao amin'ny pejy faharoa amby roapolo. Ho an'ny gazety Les Nouvelles kosa indray la primature met en garde des faux avis d'appel d'offres circulent ao amin'ny pejy fahadimy. Mikasika ny raharaha politique réconciliation nationale la mouvance SAFI entretient le flou. Ao amin'ny pejy fahatelo moa no mitatitra ny antsipirin'izay ny fandaram-potoana Nicole dia hitanao ao amin'ny pejy faharaika ambin'ny folo. Ho an'ny gazetiko fanafiana ny refitra basy mpianatra iray maty voatifitra teo amin'ny fondy ho hitanao amin'ny pejy fahaefatra ny gazetiko amin'ity anio ity. Fiaonam-be-paritra nataon'ny FFKM mirona amin'ny fanovana lalam-pandroena sy ny tsy tokony iverenana izany efa nitondra eo amin'ny fitondrana ao amin'ny pejy fahaenina. Ary ho an'ny gazety taratra fitokoana ny pirakitra rano fananantany ahina hitombo ny atezerana sy ny fitsaram-bahoaka ao amin'ny pejy fahatelo. BNGRC atahorana ny aretina pesta skolera eto Antananarivo ao amin'ny pejy faharika ambin'ny folo mitatitra izay vaovao izay. Ary farany tanteriny gazety Inona ny vaovao grevy fanafoanana fanapahana filan-kevitry ny ministra ao amin'ny pejy faharoa. Ifampitana amin'ny rajonaromampianina ireo sindikany mpiasan'ny fananantany ary farany ao amin'ny pejy fahafito ahina mafy ny ain'izy ireo mivady indray ny poan'ny lasantsy tao amin'ny karazy. Dia izay ihany koa no manakatona vaovao gazety amin'ity maraina ity.
eny a sotra besaka ny iaingo rakotrasontondran'izay vaovaon-gazety izay fa dia farany izany koa fandarantsika amin'ity anio ty dia mirary tontolo andro mahafinaritra anareo a izahay efatra dimy mianadahy moa zany nitondra ny fandarana tamin'ity maraina ity dia raha pitsy rayntsika mifankahita zany eto amin'ny génération 88.8 a ity ity no entina mamarana ny fandarana melisa ia velomia tsy melisa fa ty anankiray ity nahitantsika ny Armageddon bande originale ny Armageddon ay ve melisa ohatry melisa melisa ndray tao an-tsaiko manko e melisa mety ibizary iny kosa melisa ty biza melisa ia bande originale ny Armageddon izy ty lohateny adonnoana misy finy zay hirany Aerosmith ihany moa zany fa tsy dia izy loatra ndao ary a dia veloma dao sy ny génération 88.8 dia mirary tontolo andro feno tsitsy sy feno faliana ho antsika rehetra fotobotsika ny nify manga ny tontolo andro ary ho en forme foana isika rehetra miaraka amin'ny génération 88.8 sy formula